Misaotra, Madame Président, bureau maharitra, Monsieur le Premier ministre, membre ny gouvernement jiaby. 3 minitra amin'ny fagnatanterahana ny asan'ny gouvernemanta, laharam-pahamehana ny promesse présidentielle, indrindra ihany koa ny filoham-pirenena nalainy tao anatin'ny velirano ny fampandrosoana ny firenena zay nyresany tao anatin'izegny. Tanàna ny Sambava, distrika anankiray renivohitra ny faritra Sava, mampidi-bola amin'ny fanjakana amin'ny resaka lavani eo amin'ny hetra aloha amin'izany. Monsieur le Premier ministre, ho an'ny ministra tompon'andraikitra mahakasika izegny io tanàna ny Sambava io, Premier ministre, hainao loatra, embouteillage monstre be eo amin'izao fotoagna zao. Ny antony, io lalana 6 kilomètre nambaran'ny député namako io, misy fahasimbagna io amin'ny 800 mètres. Io 800 mètres io lohaka be zay. Indroa nandalo tagny ny filoham-pirenena ny resaka mikasika io fagnamboarana izy io sy ny fagnamboarana lalana vaovao hafa ao an-tampon-tanàna ny Sambava. Promesse présidentielle ny fidim-bahoaka izy ka tokony ataontsika laharam-pahamehana zany, satria izy ny teny hoe amboary io lalana lavaka be io rehefa nandalo teo ny cortège présidentiel. Efa namiako anao le taratasy, hitako fa nampitahanao tamin'ny ministra tompon'andraikitra teo. Misaotra, Premier ministre. Ny fahavitany foekiny io 800 mètres io ko vita miaraka amin'ny pitsopitsony, très bien, miasa tsara atsika agny amin'igny toerana igny. Ny raha itovizako amin'ny député namako rehetrarehetra mikasika ny fitsinjaram-pahefana, raha mbola tsy ataontsika miatra amin'ny tokony ho izy io, manahirana. Voalohany, mbola misy fokotany mbola 3 andro vao tonga any amin'ny renivohitry ny commune. Monsieur le ministre, ny aty-tany tokony manangana distrika vaovao sy commune vaovao tsika, ataovy agnatin'ny tetibola amin'ny taogno 2020, itovizanay jiaby io zegny jiaby zegny, magnangana fokotany vaovao, commune vaovao, distrika vaovao. Sambava, za solombavambahoaka ao zany tanàna Morafena Pasimandroatra zany, mandeha 4 andra tonga eo amin'ny renivohitry ny commune zay vao izy magnano copie, mipody koa izy boaka avy eo 4 andra. Karaha zegny koa ny zaza mandeha mipasse CP. Hitantsika amizany fa mbola taraiky ka mitety mbola magnaraka boaka avy eo. Monsieur le ministre, ampidiritsaka ao agnatiny hoe fokotany vaovao, commune vaovao, district vaovao, laninay eto zany tetibola mpanjakana, ampidiriny agny amin'ny, ampidiriny amin'ny farantaoro io. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Misaotra anao, mbola tsy lany fotoananao.